Ze any tokotany mandrosoa e! Le moka miverina. Miangavy anao mba hipetraka. Tazomoka ny resaka. Amen! Ayaw. Salama ambaraka le koroka ya koraly Manasa-panajana tompoko lahy tompoko vavy Anara-baovao tazomoka amin'ny flash paludisme Antsiran-kira amin'ny télé radio Ny famerin'izy roa I Dorothée sy ny vadiny taloha Nandeha ny taona efa efatra ny zanaka Dia nateraky zareo voalohany efa mianatra Dia nampisy tazopenana ny retan-dRadoro Ka nampitondrainy ny anarana hoe Radoro Junior Manahadreny ity fa tsy zazala tahaka an-drainy Raomby efa namidy tsisy n'inon'inona hainy Farany foana Radoro Junior any am-pianarana Somary badobado lahy sy mpandany écolage Noho ny moka vavy tanaty kodiarana Nanaikitra an-dRadoro tamin'izy bevoka azy Ka nisy fiantraikany tany amin'ny atidohany Ary nandrapalehibe ity zaza voalohany Dia tsy mba nisy niahy, tsy nisy mpijery Imbetsaka efa voan'ny tazomoka mahery Moa zareo mivady manao thérapie Miteraka foana ny eo mbola tsy manao zipo Tsy araka ny taiza dia tsisy miraharaha Le zanaka voalohany somary badolahy Radoro mifana dadafara mikarama Tsy misy mpikarakara mihitsy ny ao an-tanàna Ny trano tsy mifafaka any amin'ny takotakona Le moka vavy amin'ny etoile manao ankiafina Président ny fokontany any mangasiasy Lasa mpivarotra ody moka ody parasy Tsy tian'i dadafara maizina fa varo-drafy Heveriny efficace foana le ampimasy Radadabe mpampiadin'ilay ikoizana Nisy namosavy io tamin'ny vadinao nanaizana Olona akaikinareo no nanao an'izany Président ny fokontany marary enao androany Radoro efa mpivavaka moa sady efa fay Mamonjy tobim-pahasalamana izy fa indraindray Na omena fanafody izy dia tena mandray Fa rehefa sitrasitrana dia samy barakay Tsy manaraka fe-potoana fihinanana Asa teny mena tsy taperiny daholo Efa lany amin'ny fitsaboana daholo ny fananana Fa noho ny tazomoka manao aller retour Ry Malagasy, tena mitandrema mba tsy hinakinam-poana sy hanao dokotera tena lahitokana ny aina tsy fanaovana essai manatona tobim-pahasalamana nase! Ny tompon'andraikitra akaiky enao lazao raha misy trangan'aretina tsy fantapantatrao na trangam-pahafatesana tsy mazatra eo amin'ny fiarahamonina na an-toeran-kafa. Ampiasao ny lay dieny masoandro milentika Ny toeram-ponenanao diovy matetika Sy ireo toerana feren'ny mohoka mpitsentsitra Ohatra armoire ela be tsy nihetsika Raha maheno misoroha manomboka anio Tadidio fa ny toerana fanatodizana io Anaty kapoaka misy rano miandrona madio Na anaty kodiarana hoditra voanio Tapaka bidon, tapaka barika Na anaty lobolobo any izy de tsy hita Totofo izay rehetra mampiandrona rano Diovy ihany koa ny manodidina ny trano Ny lobolobo rehetra esory ho an'ireo tantsaha Amin'ny alina miandry voly Fahasalamana aloha izay vao vary voanjobory Mitondrà lay raha any an-tsaha any no matory Dia mba manaova akanjo lava tanana Na tsy mangatsiaka na dia ampy ranjanana Izay hitanao fa fika na repulsif Voatabia, geranium, na chimique Ze ody moka mety amin'ny vatanao tsy olana Na atsifika io na hosorana na hodorana Averiko foana raha misy fanaviana Aza miandriandry ndana manao fitiliana Fanaviana rehetra tsy midika tazomoka Tsy hita amin'ny mpanandro io, tsy afaky ny miotra Fa raha mafana hoditra manatona ny AC Na ny tobim-pahasalamana dia manao verre de thé Misaotra tompoko, misaotra antsika mianakavy Mankasitraka tompoko lahy tompoko vavy Nanara-baovao tazomoka amin'ny flash palu Antsirankira amin'ny radio sy TV. Eh, avinge vetivety e, manao verre de thé, taperina sete. Tantara. Eh, avinge vetivety e, manao verre de thé, taperina sete. Amen kami Ikashan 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 Ikashan. Malagasy tsy ho faty ny tazomoka.